Pour l'équipe de ton Alamanga à Pultesas, une équipe en état formation, j'en nous fatatra à ton arena ni fanal no en Pultesas, fa, équipe faru en apin ilgico plus, am ni fananana national. Votanan ni équipe en tana formation à Tsala, Samt Nisuntuk, ni équipe en Niesa de Man, andita ni ant fatel faran ni poul des as, Taranza Pola kita squadzi division Navolone ton alamara, Natoni aladi, Pentecôte, tout la cante, Teotetem ni kanzan alarbi. Vukata zenameta kan équipe en tana formation, Lara Navolone, ti poul des as city, Taurin ni fan de senarun se siazon, Teom ni and rouvoluan. Ni tana formation rakisan no ekipa faharoa nanalamanga anampiny LGCO plus se tompondaka amin'ny fiadinany tompondaka nasionaly amin'ity taopy lalaovana enina ambin'ny folo sy roa arivo ity. Niady hatramin'ny farany ity lalao ity taorian'ny savorivory sy resabe nandeha nandritra ny andro faharoa. Niezaka nanindry sy nitady irika amin'nyombolana ny ekipan'ny seranam-piaramanidina raha ny onona tamin'ny valim-panafihana fotsiny ny tana formation. Teo amin'ny minitra faharoa amby efapolo dia nahazo penalty ny SAD Masaingy tsy tafiditry kasa izany. Hita lesika ho an'ny ekipan'ny SAD Man fikoropahana hitady fandresena. Tsy maintsy mivoaka ho mpandresy mantsy izy ireo tamin'ity lalao ity raha te hibatany larana voalohany. Tetsakilan'izay dia efa matipaika amin'ny fiarovantenan'ny mpilalao an'i Pero Rakotomanga. Ny aloha io fionana ny endrika famaranany kosa dia resin'ny kosy fa tamin'ny sarono iray ny mama FC. Vokatra izay tsy nanovan'ny filaharana intsony. Mama FC nefa nitarika tamin'ny sarainoatra nosalainy rato zany avy eo. Tany amin'ny segondra faran'ny fepotoana fanampiny kosa vao napiditra ny baolina ny batan'ny miaramila fandresena inosy.